Voalohany indrindra dia faly miarahaba ny vahoakan'i Toamasina iray manontolo izay eto ireo mianadahy eto. Voalohany indrindra aloha izany dia misy ny hetsika izay karakarain'ny Association Sauveur de Tamatave. Io hetsika io izany dia namegna ny lohahevitra hoe I love Tamagaha. Rehetra dia tian'ny Tamatave daholo. Ka eto amin'izay fotoana izay moa izany, amin'io fotoana io satria izahay nikarakara ilay mpianatra tamin'ilay cours de vacances ireny dia aman-drivony izy ireny. Ka izay zavatra izay izany amin'ilay 31 io dia hizara ny attestation ireo mpianatra ireo izahay. Ary faharoa koa izany dia izahay moa izany mbola tsisy ataontsika hoe fihaonambe ny fampiarahabana ny association dia amin'io fotoana io koa izay dia hifampiarahaba hatramin'ny taona ny mpikambana rehetra ao anatin'ny fikambanana Sauveur de Tamatave. Ka izay indrindra nahatonga nanasanay an'i ranabavy Jaovavy ato satria izy Jaovavy fa avoakan'i Toamasina koa Jao ihany koa dia aleo samy Jao zany hifanena amin'io fotoana io dia izay no nagnasana anazy hiatrika hanafana ny fety io. Izy moa zany dia misy ihany koa zanak'i Toamasina satria ny association dia manandratra ny tanora ao ihany koa ilay vao misondrotra dia nasana ihany koa i Sissi la Scorpion sy ireo artiste maromaro eto Tamatave sy Tadidy ny anaran'izy ireo fa maromaro izy ireo ho tonga ao amin'ny Soavita amin'ny fotoanan'io satria ny live dia manomboka amin'ny 3 sasany. Amin'ny 3 sasany manomboka dia ary natao zany mba tena hoe mba ho zakan'ny tanora rehetra Toamasina, tsy hoe ny tanora fotsiny fa misy ihany koa ny ohatran'ny hoe zokinjokiny zao mba tia ihany koa mba hoe hanala azy amin'ny fotoanan'io dia miaraka amin'ny jaovavy ao dia tonga zany amin'ny 3 sasany dia natao ho 3000 ariary ny prix ho an'ny vahoaka Toamasina. Tena mbola tsy ary nisy zany hoe live teto Tamatave 3000 ariary zany raha jaovavy zany zavatra lafo vidy zany fa noho ny fitiavana an'i Tamatave zany dia nataony hoe 3000 ariary zany ny fidirana amin'ny fotoana io ka dia manasa antsika rehetra e hiara hifaly aminay hiara hifaly amin'ny vahoakan'i Toamasina ka dia tongava no soa vita zany tsika ny amin'ny fotoana io. Tsy izay ihany zavatra misy eo fa misy ihany koa ny concours na Miss et Mister satria ny mpianatra ireo dia misy koa ny tena hoe tsara tarehy, tsara bika ao dia nasiana ny Miss et Mister ihany koa zany amin'ny fotoanan'io amin'ilay 31 août io zany iarahana amin'ny Jovavy daholo zany rehetra zany fa dia ampanasana ampanajana tanteraka, ampitiavana tanteraka anasana ny vahoakan'i Toamasina. Bon, miarahaba antsika vahoakan'i Tamatave aloha dia vonona, efa vonona be Jovavy dia manome rendez-vous antsika amin'ny 31 août zao samedi dia efa efa notenenin'ny raha teo zany hoe tena fa fidirana zany tena mirary dia mirary 3000 ariary dia amin'ny Soavita ny rendez-vous antsika manomboka 15h30 dia mitongava maro be fa Jovavy hanafahanao amin'ny fotoana io amin'ny Jovavy sy ny mpandrindra.